Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Merci toi amilay nettoie vaovao. Nettoie ny ty vera. Why to lasa misy volafotsy akindry? Le tsy inona izany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JD. Sanifère, le meilleur. Jovena, Miaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ilma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao talata fahatelopolo ny volana jolay reto ny lohatentsika. Ilaina averina diniana ny fanavaozana ny fampianarana hoy ny praiminisitra lehibe ny governemanta. Raha mbola rajaona natsatry ny fitsarana ny fanenjehana azy noho ny resaka fampiasana taratasim-bola tsy nisy antoka sy ny resaka fisolokiana. Nisy ny hetsika fandairana ho an'ny mpandeha nataon'ny tompon'andraikitra teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato Androany hisorohana ny trangana famarinan'olona na ny traite de personne. Ny ato Androany ny fanitarana ny tsenana Nosbe vokatry ny fangatahany prefektura ny tanàna Antananarivo ny amin'ny fikatsahana trany ny filaminana. Any ivelany dia ahina ampitsonika ny vongan-dranomandry any amin'ny faritra Arkantsika ny hafanana mivaivay amin'izao. Manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy ary manasa antsika mpanajana anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ny tapan'ny faharoa dia androsonay ny zanam-pandaharana teny anglisy ny lohahevitra mikasika ny toetry ny andro no jerentsika ao anatin'izay zanam-pandaharana teny anglisy izay fandeha aloha ary anaraka ireo vaovao songadiny ireo miaraka amina pejy hafa ihany koa. Sehatry ny fampianarana sy ny fanabeazana mila verenana dinihana ny fanavaozana ny fampianarana raha nambaran'ny praiminisitra omaly nandritra ny fivoriana ny arahany tamin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Anisan'ny hoalalinina ny tetiandro momba ny fampianarana izay miteraka resabe eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao. Ankoatr'izay dia tokony hisy ny fankakevitra ireo mpisehatra rehetra mitondra ny fanadihadiana mikasika izay Irina Andriamalala sy Zo Randretsalama. Votoatin'ny PSE na ny tetim-pivoarana momba ny fampianarana nambaran'ny praiminisitra nandritra ny fivoriana omaly fa ilaina ny fankakevitra sy ny fifampidinian'ireo rehetra voakasika ity raharaha ity mba hialana amin'ireo savorovoro isan-karazany notsipihana fa tsy tokony anaraka be fahatan'ny fomban-dro firenekafa isika. Raha nanantona ray aman-dreny iray izahay dia nilaza ihany koa izy fa zava-dehibe ny fiverenana midinika ambony latabatra mialohan'ny ampiarana ny fanavaozana azo ampiarana tsara ny fanovana raha toa misy ny fankakevitra sy ny fandalinana. Ho an'ny tao amin'ny tambazotra sosialy dia mitsipaka ny fampianarana ny zaza ho raika ambin'ny folo volana ny ray aman-dreny. Ho an'ity ray aman-dreny iray ity dia tsy mety amin'ilay tetiandro mpampianarana heditra volana janoary. Olana goavana ny fialan-tsasatra ho azy manokana. Ny anton'izay manokana efa izay ny efa nahazatra zany. Ohatra ny efa nahazatra foana dia ohatra ny efa hafa hoe ianao fa zatra mandeha any amin'ny tamafana hoe juillet ou octobre septembre ianao mandeha vacances dia efa izay foana no ohatra ny mety dia izay ny hitako raha aminahy aloha dia izay mety hoe aloha miverina amin'ny laona zany. Anisan'ny soso-kevitra naroso kosa ny hoe azo heverina tsara ny ahiahin'ireo ray aman-dreny amin'ilay fotoam-pialan-tsasatra ny volana jolay ny tanjona dia azony rehetra tompony. Fa ny fanamboarana atao mila dinika be dia be
satria itsika Madagasikara fantatritsika ihany ao anatin'ny calendrier mpampianarana fa mbola rafitra napetraky ny fanjanahantany ny calendrier ny fianarana le ny anarana le nytenentsika teo noho izany raha ho manokana tsara ny manova le manova nefany a misy mesure d'accompagnement be dia be tokony ho atao eo amin'ny dinika atao amin'ireo rehetra iainan'le izy hatramin'ny mpianatra efa afaka antanina dia tsy mampaninona mihitsy na misy karazana vakansa lehibe anankiroa ary ao anatin'ny fotoana ianarana ary ny ankizy rehefa mianatra dia ao anatina fepetra ahafahany sainy mivelatra tsara ny anaovan'ny fanadinana. Marina fa nisy ny fivoriana teny amin'ny lapan'ny Mahazoarivo omaly nandinihana momba ny fametrahana laminasa sy rindran-damina eo amin'ny ministerin'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa. Fa tranga teo amin'ny sehatry ny fampianarana no nabaribaran'ny ministry ny fampianarana ambony teo aloha. Nampahafantariny tamin'ny sabotsy teo fa misy mampiasa baripahaizana na diplôma osika ireo mpampianatra sasany 450 sy 700 ireo osika efa tratrany tompon'andraikitra ny fampiasana izany ka anaovana fanadihadiana lalina amin'izao fotoana nanangona ny vaovao mikasika izay Jery Edouard sy Sorandretsalama. Fanambarana tsy fahiny firy ity nataon'ny ministra fampianarana ambony teo aloha Félicité Réjouffienena ity nandritra ny fifamindram-pahefana ny farany herinandro teo no nampahafantarany fa maro amin'ireo mpampianatra no miasa sy mampita fahalalana amin'ny diplôma osika. Misy ny fanadihadiana anatiny izay natao ka nahatratra 450 ny tranga hita tamin'izany. Fantatra fa efa eny amin'ny filan-kevim-pitondran-tena ny raharaha izy ireo no handinika izay ho ampiarina amin'ny tompon'antoka tamin'ny fanaovana sy fampiasana diplôma osika. Tsy ahirana fa nisy ny fampidirana mpampianatra maro teo amin'ny sehatra fampianarana tsy miankina tamin'ny taona 2014 nararoatra tamin'izany ihany koa ireo mpanao osika. Nisy ireo izay hita ny ariary fa tsy nifanaraka tamin'ilay asa ka voatery natsahatra. Nisy kosa ireo nahavita nanafina ny tsy fahampiany izy ireo traikefa ka mbola amperinasa hatramin'izao. Tranga izay mampiahy ny ministra teo aloha indrindra eo amin'ny fomba hampitana ny fahalalana amin'ireo izay beazana. Tsy magaga hoy ny tena ny ratsy zarazahatra fanabeazana eto Madagasikara satria olona tsy manana fahaizana hanao izany akory no mampianatra. Anasantsika arak'izany ny mety ho fanapahan-kevitra ny filan-kevim-pitondran-tena na ny conseil de discipline manoloana ireo mpampiasa maripahaizana na diplôma osika izay tratra. Fa raha rahampitsarana niatrika ny rafi-pitsarana miady amin'ny kolikoly mbola rajona mpandrara. Ny volana febroary no nisamborana azy ka voatana teny tsy afana andritra ny 10 volana ny tena ny fampiasana taratasy-mbola tsy misy antoka na chèque sans provision ary fisolokiana no nanenjehan'ny fitsarana azy saingy ny famatsim-bola sy ny resaka osika tany amin'ny tena ny fahatseranana kosa no nisan'ny nitsarana azy androany natsatra kosa ny fananjehana azy eo amin'izay resaka fampiasana chèque sans provision sy ny fisolokiana izay. Tsy maintsy voatazana eny tsy ahafahatrany aloha imbola rajonana dia natsahatra ny fanenjena azy mikasika ny raha fampiasana taratasy-mbola tsy misy antoka na chèque sans provision ary fisolokiana. Toetra hatrany ihany koa ny vesatra roa hafa dia ny famotsim-bola sy ny hotsika teny amin'ny fahaditsiranana izay tsy maintsy hitsarana azy. Niatrika ny rafi-pitsarana miady amin'ny kolikoly na ny pôle anticorruption na ny PAC ny tenany ka namoaka ny didy mampitsahatra ny fanenjehana azy amin'ireo raha roa voalohany ny mpitsara androany. Tsy ahivina fa tamin'ny 17 ny volana febroary no voasambatry ny polisy teny Antsahabe ny tenany ary notazomina vonjo maika teny tsy afata ao anatin'izay 10 volana izay. Tsy voafaritra kosa ny fotoana hanatanterahana ny fitsarana ny mbola rajona mikasika ny vesatra hafa izay hiampangana azy. Vatika lafim-baovao hafa isika satria dia fantatra arity izao ny olona izay tsara vintana tamin'ny fisarihana izay nitanterahiny Canal 7 Events sy ny Master Imo tamin'ny fanomezana ny tany mirefy 300 metatra tora-droa. Naneo ny afaliny sy nanolotra fisaorana ny mpikarakara i Raoly Arsoa Aingotiana izy ilay nahazo ny tany mirefy 300 metatra tora-droa eny Mersetosika araky ny fisarihana izay nokarakarain'ny Canal 7 Events sy ny Master Imo arahantsika ary ny resaka ny fanaovan'ny mpanao gazety tamin'ny androany.
tonga dia ty amin'ny Braony Canal 7 Event Sampefoloha io marain'io ira Oliarsoa Aingotiana sy ny ankonany. Ilay tsara vitana tamin'ny fisariana nahazoana tany mirefy 300 metatra toradroa eny Mieritsetosika. Natao nandrindra ny salon maison et déco i fisariana io. Natolotra azy ireo androany ny taratasy fanamarinana izay fazon'ny tany izay. Diboka faliana tanteraka ira Oliarsoa Aingotiana nandrindra ny tafatafa ny fanaovana taminy. Dia efa nieritreritra mihitsy hoe hividy tombola zay dia hanao akatsapaka raha ohatr'izany. Ohatrany hoe nofonofo izany e. Dia nahita vaovao tamin'ny Jomina indray any rapitsiny izy aho vao tena nino hoe tena voasarika ny anarako. Tena faly be ohatrany olona toran'irena nainana azy tao an-trano. Anorenana trano fonenana na foto-drafitra sa hafa io velaran-tany eny Mieritsetosika ho atolotra azy afaka andro vitsy io. Mbola eo am-pandiniana izay ampiasana ny tany natolotry ny mpikarakara ity fianakaviana ity amin'izao fotoana. Tena nisy ka le izy fa tao anaty any misalasalana hoe tsy izy ka tena nisy le hetsika dia tena tanteraka. Misaotra betsaka ny Canal 7 Event sy Masterimo mikarakara ny hetsika. Mitoy ny hetsika isy-taona hoy ny Canal 7 Event sa mpikarakara. Tsy nitsahatra nanatsara ny tolotra anomezana fahafapo ny mpanjifa trany izy ireo nandritra izay enitaona nisy ny salon maison et déco izay. Manome toky amin'ny andian'ny fahafito izay atao amin'ny taona ho avy indray. Isento ao anatin'ny dokam-barotra isika ijery vaovao maro samihafa trangam-piarahamonina ny vaovao sosialy sy ny maro hafa ihany koa rehefa avy eo ny iolantsika indray. Sotrareo mbola manaraka ny logité mbola mitoetra ny fampalalam-baovao malagasy efa-jato isa no nitaraina fa hiaran'ny famarinan'olona na ny traite de personne nanomboka tamin'ny taona 2024. Ireo vehivavy maniry ny asa any ivelany no maro anisy amin'izany. Matetika tsy mifanaraka amin'ny ny fanarahana ny zava-misy ianan'izy ireo aty aoriana ary isorohana izay trangan-javatra izay mialoha dia nanao hetsika fanairana ho an'ny mpandeha teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny tompon'andraikitra androany. Ny taona 2024 no nandany lalàna hiadiana amin'ny famaran'olona na traite de personne i Madagasikara. Mbola miseho hatrany anefa izany. Nanomboka tamin'io taona io mantsy ka hatramin'izao fotoana izao. Tonga hatrany amin'ny 400 isa ireo mitaraina fa tsy mifanaraka amin'ny ny fanarahana tambolohany ny zava-misy iainan'izy ireo any amin'ny toerana misy azy. Ny vehivavy malagasy indrindra ireo monina any ambanivohitra no tratran'izay. Noho izy ireny marefo manaraka azy ireo ny rem-pianakaviana na tanora maniry ny asa sy anatra any ivelany ka ireo firenena arabo toa ny Koweït, Liban sy ny maro hafa no manao izany. Ohatran'ny le vehivavy gasy tenena hoe aloha ianao malefa miasa ny Chine fa misy karama bebe kokoa ny tsara kokoa afaka mahazo vola bebe kokoa fianakavianao nefa rehefa tonga an'izy dia tonga dia ampanambadiana olona dia hidina anaty trano dia vonoina dia angalana taranaka dia rehefa azy le ilaina dia averina mody avena miriry tsy averina mody akory fa avena miriry eny Chine. Ohatrohatran'izay ihany koa ny any Koweït raha ohatra miteny miasa ady mivalo ianao trano ray ihany efitra ray ihany na efitra roa ihany kanto tonga any bâtiment 3 étages ozy zareo ny zazakely anakifiry mahandro sakafo tsy matory zay zany le forme natraite araka le ntenenao teo. Azo atao tsara nefa hoy ireo tompon'andraikitra ny misoroka mba tsy ho tratran'izay. Eo ny filazana mialoha amin'ny tompon'andraikitra aty an-toerana ny mikasika ny dia. Isan'izany ihany koa izao hetsika fanairana ataon'ireo ambaratonga isan-tsokajiny ety amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izao. Hetsika anairana ireo mpandeha mba ho mailo hatrany. Fanentanana ny olona izany mba tsy ho voasarika amin'izay hoe famarinana olona amin'izay ary koa mba ampafantatra ny zony izany tsy ho tratran'izay famarinana olona amin'izay. Et donc c'est important d'être pour nous ici dans ce point si particulier qu'est l'aéroport international puisque Nosafidinay eto Ivato satria eto no ifamezivezen'ireo olona. Nanao hetsika fanairana eto izay mba ho tsapan'ireo izay andeha na izay tonga fa tsy irery izy ireo. De passage de l'information sur ce qu'est la traite des personnes à Madagascar est également un moyen absolument essentiel de prévention. Andro maneran-tany adiana amin'ny famaran'olona androany
tetỳ amin'ny seranam-piaramanina Ivato no nanaovana ny fankalazana nisy ihany koa ny vela-kevitra no tanterahana teny Ankatso manazava izay hatrany. Fa nitrangana asa fanafiana amin'ny tampiadidina tany amin'ny distrikany Befandriana Avaratra omaly maraina. Tokantrano nateratany Sinoa Mpandrara Lavanila no voatafika tamin'izany ka voatifitra nandritra ny fanafiana ny ben'ny tanàna iray sy manamboninahitra iray tonga namonjy ny miarambony vola tapitrisany no lasa efa manaraka fitsaboana aty andrenivohitra kosa ireo naratra rehefa nalaina tamin'ny angidimby tany an-toerana. Hoarantsika ny fanatsiatsiana mikasika izay. Jibla dimilay piringo basy no nanafika Sinoa Mpandrara Lavanila iray mpanofatrano ny ben'ny tanànan'ny commune ny Belalona any amin'ny distrikany Befandriana Avaratra omaly maraina tokony ho tamin'iray. Nandritra ny fifandona no nahavoatifitra ilay ben'ny tanàna teo amin'ny kibony sy ny mpiambina ny tanàna izay tafatsoka ka nampandre ny mpitandro ny filaminana. Nisy noho izany ny fifanoherana teo amin'ireo jolahy sy ny mpitandro ny filaminana tonga teny an-toerana. Brigade sy miaramila zay nentiny ndiamonjy iny dia nifanena tamin'ireo malaso ireo zany no teny an-dalana ka zay na voatifitra ny commandant brigade ny ben'ny tanàna moa zany tao an-trano ihany voatifitra teo amin'ny kibony toron'izany koa zany ny commandant brigade voatifitra teo amin'ny kibony sy ny tanana. Nilavonjy tamin'ny commande ny gendarmerie izy ireo tamin'ny famindrana aingana ny commande ny tompoparitra ny Befandriana Avaratra sy ny ben'ny tanàna ny Belalona ho aty andrenivohitra anaraka fitsaboana vonjimaika. Ny gadona teny amin'ny seranam-piaramanidina ny tafika bany omaly ariva ny angidimby nitondra azy ireo. Fitaovana afaka ampiasaina amin'ny vonjy-tsatratro izao raha ny fanazavana hatrany ity angidimby any tafika ity. Efa tsy ahina sonian'ilay ben'ny tanàna raha toa ka mbola ao amin'ny sampana famelomanaina ato amin'ny hôpitaly militaire eto Soavinandriana ilay manamboninahitra. Mendrim-piderana ny zava-bitan'ireo mpitandro ny filaminana hoy ny sekretera-mpanjakana misana ny zandarmarim-pirenena tonga tetỳ an-toerana androany. Asa mendrim-piderana ny ataon'ny zandary ohatra zany hoe manolotra ny eny ho an'ny tandrazany hamonjy ny olona nanolotra azy zany prime de bravoure no fiteny azy dia nanolotra azy koa zany mari-pakasitrahana taratasy mari-pakasitrahana dia androany koa no soniavina koa ny décision manome azy bonification en ancienneté en grade 1 an. Le gendarme niaraka taminy moa dia mendrika ny zavatra ataony na tsy naratra izy dia nahazo ny zavatra azony le zandary maratra be io. Mbola mitony fikaroana ireo jolahy ambiny hafa raha toa ka laviny zandary nandritra ny fifandonana ny iray tamin'izy ireo. Efa ezaka ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana ny mitandro ny fahalemana manerana ny nosy. Laharam-pahamehana trano hoy izy ireo ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Mbola mitoy kosa ny fanadihadiana mahakasika ity raharaha ity. Fa raha ny zandary eny amin'ny brigade ny Masindray ao anatin'ny distrikany Antananarivo Avaratra kosa ny tambazotra na hadiola mpanao fanafiana sy mpangalatra fiara. Niakatra fampanoavana androany izy ireo ka niditra ponja vonjimaika ilay mpamily sy ny vadiny izay voaroroy ho atodoro ny kotrika izay asaratsy izay nanao ny fanatsiatsiana kosa Andry Lalain'Andriamasy sy Dolphe Rakotoniaina. Milina fiara amina orinasa iray ny talata maty no tsy hita nanjavonany niaraka tamin'ilay fiara nentiny ny 4 jolay lasa teo rehefa avy nasain'ny patron natitra olona teny Akadimbahoaka. Araka ny tantara dia nentin'ilay mpamily teny amin'ny fokontany tsara honenana ao amin'ny commune Masindray district Antananarivo Atsimondrano ilay fiara Hyundai Santa Fe ary najanony teny. Nambary no misy fahasimbana ilay fiara ary niangavim-ponina izy mba hiambina izany fandeaka mécanicien izy. Rehefa taverina efa izy andro historien izay gaga mifokon'olona fa nisy olona mpamily sy ireo mécanicien niaraka taminy avokoa ny kojakoja rehetra toy ny kodiarana 4, motera sy ny maro hafa. Ny vatan'ilay fiara sy notavela teo izay mbola nafara ny fokon'olona fa ho alainy ny ampitso. Nampandray ny zandary tena teo ny fokon'olona avy teo ka nirasana tokoa ilay mpamily ny ampitso. Trateka niaraka tamin'ireo mécanicien sy ireo olona hividy ny vatan'ilay fiara ilay mpamily sy ny vadiny izay ny totaly 7 teo eo. Teo ny famitorana sy ny fampiakarana fitsarana azo hitomenada hitolakandro io dia nampidina ponja vonjimaika ilay mpamily sy ny vadiny fa nahazo fafana vonjimaika kosa ireo 5 ambiny.
Lafim-baovao hafa kosa indray nahato tamin'ity androany ity ny fanitarana ny tsenana Nosbe. Izany dia vokatry ny fangatahany prefektura ny tanànan'Antananarivo ny amin'ny fikatsahana trano ny filaminana. Voalaza fa raha mbola mitohy ny asa dia ahina hiteraka korotana. Mitondra ny andindiny ary Irinandriamalala sy Sorandriasalama izay teny toerana androany. Namoaka taratasy fangatahana fampiatoana ny asa fanitarana eny Nosbe ny prefekturan'ny tanànan'Antananarivo renivohitra androany, nambara fa miteraka savorovoro amin'ny olona maro izany ary miteraka disadisa amin'ireo samy mpampiasa ny tsena. Voalaza fa raha mbola mitohy ny fanitarana dia mety hiteraka korotana. Andro maraina izany dia efa soa ihany fa tonga teny ny prefektura ny nanajanona an'ilay asa fa efa miaraka amin'ny antsy sy ny nanana ny sasany. Misy koa samy manana ny gros bras koa le anina dia samy miseho matanjaka eo dia voatery tsy mintervenir izany ny prefektura nandefa taratasy tsy namoaka arety fa nandefa taratasy tany amin'ny mera hoe tokony ho ajanona aloha fa tsy miteny hoe anina fa suspension na angatahaka zany ny fanamboarana an'ilay box fa menacé ny ordre de sécurité publique ilay izy. Tetsekilany mbola manohana ny fanitarana ny asa ny déléguen'ny tsena ary nilaza fa taratasy avy amin'ny commune no ahafahan'izy ireo mitrandraka. Efa nisy ihany koa ny fifanarahana mazava na avy amin'ireo mitarika ny korotana na ireo mpiandraikitra ny tsena. Dia niantso anay tany nisy olo-tenany mielina le fikambanana voatra ny fotodrafitrasa io tany amin'ny boribory-tany fa efitra ny mivoriana. Ny zavatra tao dia tonga somatsara tao ny efisata zay sécurité civile tatahany monsieur Rija sy monsieur Fidy. Tsara vazaina mareo izy moa le mitarika ny fitikony dia lay foloa ao amin'ny efisata. Raha ny fanazavana voaray dia mbola isy ny fampiatsoana ho atao amin'ireo mpisehatra rehetra ao amin'ny tsena sy ny commune ary ny prefektura hitadiavana vahaolana. Fa ao anatin'ny fandraisana anjara an'ireo mpikambany Ali Madagasikara dia nanokatra fiara-miasa amin'ny sekoly ambony izy ireo manofana ho mpiasam-panjakana. Fiara-miasa izay tomboka amin'ny fanofanana ireo sefokotany eto Antananarivo renivohitra. Nanao ny fanadihadiana mikasika izay Andrilalana Andriamasy sy Dolphe Rakotoniaina. Atomboka amin'ny fanofanana ireo sefokotany sy mpitantana hafa eny anivon'ireo fokotany rehetra eto Antananarivo renivohitra. Ity fiara-miasa ny fikambanana Ali Madagasikara sy sekoly ambony manofa no mpiasam-panjakana na enamma ity. Avokatsy eo fandaram-potoana mahakasika izany. Ny tena marina tsy tena hoe tena fiofanana proprement dit no atao satria ireo olona matory eo lehibe ny fokotany dia efa manana an'ilay qualité-na leader ao anatiny ao. Ny tena ataonay zany karazana hoe mentorine zany hoe ampina zareo karazana tolo-tanana no ataonay zany ao anatin'izay fiara-miasa amin'ny enamma izay. Naiky ny hita rejinaly ny enamma fa ilaina tokoa ny fanofanana ireo ratsa mangaky any vondromboka tsara-panifana ireo. Indrindra fa ireo tsy mbola nandalo fifanana ambony nefa mandray anjara mavitrika sy ianteheran'ny tena fitsara-pahefana. Fiofanana zany raha ny tena ato amin'ny enamma dia natokana ho an'ny olona efa miasa sy ny olona mivoaka amin'ny université. Fa amin'izao zany amin'ny fanampariam-pahefana zao miezaka koa ny enamma raha mahita mpiara-mongonantoka manatona any fotony manatevina ny fahalalana amin'izay sehatra any manakaiky vahoaka. Ny tanterana androany teny amin'ny enamma Androibe ny fanaovan-tsony ity fiara-miasa ny fikambanana IALI sy ny sekoly ambony manofa no mpiasam-panjakana ity. Fanarahana izay atomboka tsy ho ela. Ivoaka rahampitsy manerana ny nosy kosa ilay horonan-tsary malagasy Sedra 2 vokarin'ny Makiprod sy ny Matafilm ary ny Object Mada mifono anatra ny tantara ary natao ho an'ny salam-pampiam-bahoaka rehetra ny vidiny ho arantsika ary ny fanampanazavana mikasika izay. Object Mada, Madafilm, manolotra ho anao. Ny zanakitsika teorina tsy maintsy akambana raha zany dia solonjareo operatanako ny orinasa. Tapa-bolana ty aorian'ny voan'ny Sedra voalohany dia atolotra ireo mpamokatra ho an'ny mpankafisady ny andiany faharoa, Sedra faharoa, ivoaka rahampitso raika amin'ny 3 jolay manerana ny nosy. Izy io dia tantarana tovolahy anankiray izay miady mafy eo amin'ny fiainana
dia tantarana tovavy anankiray ihany koa tena niady ny sedra mafy mihitsy teo amin'ny fiainana no nanjoany izy io. Fianakaviana anankiroa zany no azo resahana anatin'ilay izy ndray mpanan-karena be izy roa samy mpanan-karena be fa misy tena tovavy izay tena sahirana tokoa mioaty miotra eo amin'ny fiainana nefa manana roa-pihavanana amin'ny fianakaviana izay manan-katao io. Ho fanampiana sy ho fampiroborobola ny tontolon'ny sarimihetsika entanina hatrany ireo mpanjifa hividy ny vokatra original. Alapitso nivoaka ny sedra 2 ho antsika menakavy dia tsy fao ny original amin'ny 2,000 monja. Raha mipetsy noho izany ny fotoana ho an'ireo izay te hanjifa na hisitraka izany vokatra malagasy 100 isan-jato izany. Dia tavinao efa-makanina zany zay ka tsy maintsy izay aloha natao hoe voadonako izy dia vaky kala tsy vanity. Sedra 2 sarimihetsika malagasy vaovao be. Izay ihany koa no mitondrantsika amin'ny resaka iraisam-pirenena ahina ampitsonika ny vongan-dranomandry any amin'ny faritra arktika ny hafanana mivaivay amin'izao fotoana raisina voka-dratsy ateraky ny hafanana tafahoatra ihany koa ny namay ny ala ny Siberia izay mahatratra 3 tapitrisa hektara manoloana ireo tranga ireo dia manao antsoavy sy manaitra ny sainy rehetra ny mpiaro ny tontolo iainana sy ny zavaboary. Les glaciers du Groenland mis à vongan-dranomandry any Groenland ity hitantsika ity isan'ny tandindondoza noho ny fiakaran'ny maripana manjaka ao Eropa efa andro maromaro izay ahina hipaka ianavaratra izay hafanana mahery vaika izay ary atahorana izy fiantraikany ka ampitsonika ireo vongan-dranomandry toy ny nitranga tamin'ny taona 2014 sy ny taona 2017. Hita amin'ny alalan'ity sary avy amin'ny zana-bolanyity izao fa isan'ny faritra hitobian'ny rivotra mafana ny tendro ny avaratry ny planeta fa raisina ho voka-dratsy ateraky ny hafanana tafahoatra ihany koa ny nahakilan'ny afo ny ala amin'ny avelaran-tany 3 tapitrisa hektara ny Siberia any ka raha kotsetroka ny ankamaroan'ny tanàna manana ifatraikany izao amin'ny tontolo iainana ny mpiaro ny zavaboary ka manao antsoavy sy manaitra ny sainy rehetra. Mety ampitsonika ny vongan-dranomandry any amin'ny faritra arkontika ihany koa ny hafanana mivaivay raha ny vinavinana ireo manam-pahaizana mahatratra 12 tapitrisa hektara treto ny velaran'ala may tamin'ity taon'ity raha ny tomba ny Greenpeace famaizana ala izay miteraka famokarana entona mandoto ny tontolo iainana. Fagatra mahery ny 10 no namoiny ainy ka ny 19 tamin'izay no tapadoa vokatry ny fifandonana tao amin'ny fonja iray tany Brésil na izany azy efa voafeny toetra raha hatreto mbola andrasana kosa ny fivoahan'ny lisitra ofisialy mitatitra ny anaran'ireo ny arambona sy ny velonaina tao aoriana izay fifandonana tamina fonja iray tany avaratry Brésil izay. Nisonany any Brésil taorian'ny fifandonana nitranga tao amin'ny fonja iray any amin'ny faritry Altamira gadra mahery ny 10 no namoiny ainy ka ny 19 tamin'izay no tapadoa raha nitatitry ny mpandrarahan'ny fonja. Voalaza fa ny alatsinainy tamin'ny fitora maraina no fotoana ny antombohan'ny fikomiana tao amin'ilay fonja any avaratry Brésil. La scène est macabre. Il y a eu des décapitations, des gens qui ont été... Mampirikoditra, ny sasany tapadoa, ny hafa sepotry ny setroka, sainga amin'izao efa milamina. Les prisonniers ont été séparés et nous attendons la liste officielle des victimes et celles qui ont survécu à cette mutinerie. Arak'izany, azo lazaina hoe efa voafeny toetra raha. Nosarahany ireo voafonja. Mbola andrasana kosa ny lisitra ofisialy mitatitra ny anaran'ireo niarambona sy ireo velonaina taoriana ilay fifandonana. Mateti-pitranga ny fikomiana ataon'ny gadra amin'ireo fonja any Brésil. Raha ny antotanisa farany nivoaka tamin'ny 17 mahery ny 3 alina sy 7 hetsy nisan'ireo gadra. 3 ampahadimn'izay ihany nefa no zakan'ny fonjany antoerana dia 2 alina sy 4 hetsy. Antony mahatonga andrizareo Breziliana voasokajy ho mitana ny larana fahatelo amin'ny mponina betsaka voafonja maneran-tany.
anakatona aloha ny pejy actu moa izany afa-tsahivina aminao hatrany ireo izay nisongadina tamin'ity androany ity dia ny fanehoan-kevitry ny premier ministre sy ny fikasana hanatanteraka ladinika eo amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny fampiarana ny teti-pivoarana ao amin'izay fanabeazana izay. Toy akory nahitantsika fa natsara aloha ny fanenjehana any mbola rajona teo amin'ny vesatra fanaovana chèque tsy misy antobola na ny chèque sans provision sy ny fisolokina mbola enitsy afahatrany nefa ny tenany aloha satria mbola misy ny vesatra hafa izay mbola hiampangana azy. Toy ihany koa ny nanarahantsika fa olona efa-jato eo no hiaran'ny famarinan'olona na ny tête de personne nisy arak'izany ny fanentanana isa tokony izay nataony ireo fikambanana sy komisiona manokana fitondram-panjakana miady amin'izay famarinan'olona izay. Ary farany dia natsara sy nampiatona aloha ny fanatanterahana ny asa sy ny fotodrafitrasa eny amin'ny tsena ny Nosbe fanapa-kevitra izay noraisy ny tenivon'ny préfecture Antananarivo. Ireto kosa indray ary ny omanao atsika ao anatin'ny sanam-pandarana manaraka hoentina atao anatin'ny LEJT. Teny anglisy no hoentina amintsika androany ampahafantarana ireo voambolana mikasika ny toetrandro. Ny anaram-botsitra nomena ny mpampianatra tany an-tsekoly kosa no fanontaniana amin'ny Oyanao. Isan'ny sanam-pandarana hoentina amintsika ihany koa rehefa avy eo ny fahakelina ny insolite fa izao aloha dia hiato vetivety ato anatin'ny dokam-barotra.